Manompoan'i Jehovah amin'ny fifaliana, mankanesy ao anatrehany amin'ny fiompiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra, izy no nanao antsika ary azy isika dia olony sy ho ny fiandriny. Midera makalaza manome voninahitra anao izay Andriamanitra rainay io. Misaotra anao ny amin'izao sabata manokana izay ankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny mpisavalalana izao. Mamindra fo, mamela heloka ary diovy izay ka sasao mba ho afaka amin'ny tsy fahamendrehana rehetra. Vontoso amin'ny fananao masina ka izao fanompom-pivavahana izao sady ekenao eo anatrehan'ny lanitra ankasitrahanao ary atreo amin'ny fomba manokana. Tononinay ny vavaka ary angatahanay nonony amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mbola faly miarahabantsika tsirairay avy indray tratra ity sabata mahafinaritra sady manokana ity. Andro manokana ho an'ny mpisavalalana androany ka dia arabaina manokana ianareo mpisavalalana rehetra. Ary tsy adinany koa ianareo rehetra izay manaraka mifandaharana mivantana dia any an-tokantrano tsirairay avy ihany dia arabaina amin'ny fomba manokana ihany koa. Ny fahasoavan'Andriamanitra ne no aoka hirotsaka amintsika tsirairay avy amin'ity sabaty ity ary ny fitahiny no ameno ity tontolo androntsika ity. Ho fanohizantsika ny fotoana dia araka hitsangantsika anao ny hira fahaenin-jato. Hira fahaenin-jato izao no andro ny atandrako. Raha mbola eo am-pitsanganana isika dia hiaraka handray ny Baiboly ka hamaky ny teny izay voasoratra ao amin'ny bokin'ny Samoela voalohany. Samoela voalohany ka ny toko fahafito ambin'ny folo ary ny andininy faharoa amby telopolo no horaisintsika amin'n'ity maraina ity. Samoela voalohany toko fahafito ambin'ny folo ka ny andininy faharoa amby telopolo izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy:
ary hoy Davida tamin'ny Saoly, aoka tsy ho ketraka amin'ny leiony fonin'ny olona fa ny mpanomponao andeha hiady amin'io Filistina io. Andeha isika hiaraka hivavaka mandohalika. Andriamanitra rainay tsara sy masina indrindra izay any an-danitra, misaotra anao izahay noho ny fitiavanao, misaotra anao ny tombontsoa izay mbola arotsaka ao aminay tsirairay avy, ary isaorana ihany koa ianao Andriamanitra mbola nanome fotoana anay tamin'n'ity anio ity afaka hankalaza indray ny andro maneran-tany ho an'ny mpisavalalana. Meteza Andriamanitra hamela ny heloky ny tsirairay avy ianao, ary meteza ihany koa androtsaka ny fanamasinao amin'ny tanora rehetra, ka ity sabata anio ity dia hanova ny fiainan'ireo mpisavalalana rehetra eny izahay rehetra ihany koa, ka handeha izahay manomboka anio amin'ny fanomponanao. Meteza ihany koa ianao Andriamanitra hama ny sakatsakana rehetra, ny olana rehetra izay mianjady amin'ny vahoakanao, raha misy tsy salama amin'ny raha io dia meteza ianao hanasitrana azy ireny. Momba ianao ireo tomponandraikitra isantsokajiny, ny mpanabe rehetra izay miahy sy mitaiza ary mikarakara ireo mpisavalalana rehetra maneran-tany. Amin'ny ity ihany koa dia mangataka izahay ny mba hanosoranao ny molotry ny mpanomponao, ka ny teny rehetra izay nomeninao omaniny dia ho lazaina ary ho tafapaka amin'ny tsirairay avy izay mandre izao afatra izao amin'ity anio ity. Meteza Andriamanitra anatrika ny fotoana izay atao eto ianao, ary ianao omba ny tsirairay avy. Tononona ny vavaka amin'ny anaranao Jesosy. Amin'ny fanompom-pivavahana, amin'ny fanatitra sy ny ampahafonintsika amin'izao fotoana izao a, koa manasantsika mba hamoaka izay efa nomantsika nandritry ny herinandro a, omena segondra vitsy isika. Eny tompoko, raha jerevantsika ny fanentanana ho an'ny fanatitra sy ny ampahafolony a, dia miresaka momba ny fanaovantsika lolaharana manokana an'Andriamanitra. Koa amin'ity androany ity dia hijery ny tantarany Daniela sy ny namantsika. Rehefa nao lolaharana an'Andriamanitra izy ireo a, dia be dehibe ny fitahiana maro isan-karazany izay azo ny tamin'Andriamanitra, na dia explorateur marina fa be dehibe ny olon-dehibe izay manatrika amin'izao fotoana izao a, fa asaina isika hitondra ireny fanatitra sy ampahafolony ireny a mba ho eo amin'Andriamanitra, ary omen'Andriamanitra fitahiana be dehibe tsika rehefa manolotra izany fanatitra sy ny ampahafolony izany. Ary ndeha no jerevantsika ny Malaki izay teny efa mahazatratsika ihany izy io, nefa tsara hatrany ny tenin'Andriamanitra. Malaki toko fahatelo, Malaki toko fahatelo ka ny andininy fahafolo. Malaki toko fahatelo ka ny andininy fahafolo miteny hoe: entinareo ny fahafolokarena rehetra ho ao amin'ny trano firaketako mba hasikanina ao an-tranoko, ary izaho toetra amin'izany aho, hoy Jehovah Tompony maro, raha tsy voako ny varavaran'ny lanitra ho anareo ka hampidinako fitahiana manana ambiampy ho anareo.
Be de be ny fitahina izay omen'Andriamanitra antsika rehefa manao lolarana anatsika manolotra ary mamerina ny ampahafolony. Ary mbola toizana izany eo amin'ny andininy fa roa ambin'ny folo. Ary ianareo hataon'ny firenena rehetra hoe sambatra. Movitsy mahafinaritra izany. Ataon'ny firenena, ataon'Andriamanitra hoe sambatra antsika rehefa manao lolarana ho azy. Koa ny faniriko dia mba hanaovantsika lolarana an'Andriamanitra. Iaraka ivavaka isika eo ampitsanganana. Andriamanitra rainay tsara indrindro, ankehitriny dia hanolotra fanatitra ho anao izahay. Mangataka ny fanatitrehanao Andriamanitro ary ingany ny fanatitra izay ho atolotray mba hahavita be amin'ny asanao ary atotosa ny zavatra rehetra izay anatotosana izany. Ary ankehitriny dia manolo tena ihany koa izahay ny hanao lolarana anao, koa ny fanainao masina ny Andriamanitra no hitoetra aminay mandrakariva isan'andro isan'andro mba hitoetra mandrakariva aminao izahay. Ary atolotra ihany koa ny tenanay mba ho fanatitra velona sy akasitrana ho anao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ho fanangonantsika ny fanatitra dia hisy ny fionkira manokana. Fanoratsika ny fanatitra sy ny ampahafolony andeha hiaraka hanao ny hira fa 700 isika. Amen. Mialohan'ny enontsika ny toriteny ho an'ny ankizy hiarahira isika ilay hira hoe ora mamy ny arahantsika manao amin'izany. Yeah.
iara hivavaka isika Tompoko. Jesosy Tomponay, misaotra anao indrindra izay ny amin'izao fotoana manokana izao a, hitenenanao indray aminay ankizy tsirairay avy. Mitenena Tompo, fa vonona iainao anao izahay. Sokafanay ny fonay mba hitoeranao sy hidiranao. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo, amen. Iresaka super-héros tsika rakizy androany. Tsy haiko ny andikantsika an'izany hoe inona izany super-héros? Fa super-héros no resantsika. Raha anontany anareo aho izany izao, hoe mitenena hoe super-héros izay fantatrareo, dia iza ny tenenareo? Spider-Man? Sa Superman? Sa Wonder Woman? Sa Supergirl? Sa manana ny fitenena ny ankizy? Satria fijery ny mandrakarivo izany a amin'ireny sary miaina ireny. Fa izao a androany a dia te anontany anareo koa hoe mbola misy ve ny super-héros amin'izao androntsika izao? Misy ve eo manodidina anareo super-héros? Tantara iray ary no entiko isaintsainantsika andraisantsika lesona afantarantsika hoe mbola misy ve izany super-héros izany amin'ny fiainantsika andavanandro. Indray mandeha ary any tao anatin'ny fianakaviana anankiray. Nisy dada, nisy neny a, dia nisy mianadà, ny ray eny taona, ny ray efa taona. Ary ilay efa taona dia tovolahy kely, manana aretina fifitosana izy ao anatin'ny lohany ao. Ary tena sarotra ny tsaboana azy, ary tena ny marina tsy sitrana ilay zaza. Dia rehefa niresaka dada sy neny a, dia ozy izy dada sy neny hoe raha tsy misy fahagagana, fahagagana ihany a no asitrana an'ity zaza ity. Eno n'ilay zokiny eny taona izany? Dia lasa izy mitsaitsaika moramora, nandeha tany amin'ny efitranony tany. Ary rehefa tonga tany amin'ny efitranony izy a, dia nalainy ny boatin-drakitrany, ny vakiny ilay boatin-drakitrany, ary nisainy ilay vola kely nampirimony tao. Feno a $1 ilay izy. Tantara marina ity tantaraiko amintsika ity a. Feno $1 ilay hitany tao. Dia niraisin'ilay $1 ilay tovovavy kely na ilay ankizy kely eny taona io a, lasa izy nandeha. Nandeha izy ho aiza hozintsika? Ho andeha any mpivarom-panafody. Ary efa tonga teo anoloan'ilay fivarotam-panafody izy dia nitodika anjery azy kely ilay mpivarom-panafody dia nanontany hoe inona no atao ho andria? Dia ozy izy mantsy an'ilay mpivarom-panafody hoe mba saiky hividy fahagagana Tompoko azafady. Dia somary taitra ilay mpivarom-panafody sady nijery, inona hoe ilay fanafody hovidiana? Saiky hividy fahagagana Tompoko. Dia nitsiky kely ilay mpivarom-panafody sady namaly hoe tsy mivarotra an'izany ankizy izay a, fa ataondry inona fahagagana? Dia namaly izy hoe tsy izany mantsy fa dadanay sy neninay a miresaka hoe ilay zandriko marary mafy ao a tsy sitrana raha tsy fahagagana. Dia nangonoko ty voly ity ary afoiko a hividanana an'ilay fahagagana ho an'io zandrinay io. Nisy olona teo manodidina naheno an'izany resaka izany. Dia nanantona ilay rangahy nanontany azy hoe aiza ny trano misy anareo? Hoento any amin'ny tranonareo aho izao fa hoany ahy. Tsy izy io rangahy nanantona io rakizy a fa io no atao hoe Carlton Armstrong. Ilay a dokotera manam-pahaizana mpandidy e lo izay fantadaza na ataontsika hoe neurochirurgien. Dia nakany an-tranony izy a niraisiny manontolo ny fandidiana an'ity zaza ity a ary dia sitrana izao mahatsara ilay zaza. Anontany antsika ary aho izao, mbola misy ve ny super-héros? Iza ilay super-héros eo manodidina antsika? Teo aloha a dia ilay dokotera super-héros ary ilay tovovavy kely a super-héros inona? Satria nahoana ozy tsika? Ny atao hoe super-héros mantsy a farafaratsiny dia misy a toetra mampiavaka azy na ananany. Ny voalohany amin'izany dia izao, manana fahefana manokana izy na ilay ataontsika hoe super pouvoir. Ny faharoa dia izao, mahavita zavatra tsy takatry ny saina, tsy mahazatra na ilay ataontsika hoe extraordinaire. Ary ny fahatelo dia ity, manana fandava-teny izy a amonjy, anafaka ary indrindra anampy ny hafa. Raha izay ary izany ireo telo ireo fotsiny aloha ny resantsika no ataontsika hoe super-héros. Dia super-héros izany a ilay dokotera,
super heroïne ilay tovovavy kely ary za mino mihitsy fa tsika tsirairay avy ireo a indrindra fa tsika explorateur a dia ho super hero super heroïne avoko satria nahoana ho isika satria andriamanitra dia efa niteny izao ao amin'ny jaona toko voalohany a andininy faharoambin'ny folo hoe ary izay rehetra nandray azy a dia nomeny hery adikany amin'ny teny hafa io hoe omeny fahefana na anarana ho tonga tsantrakan'andriamanitra dia izay mino ny anarany izay rehetra nandray azy a dia nomeny fahefana ho tonga zanak'andriamanitra dia izay mino ny anarany ianao izany tsika rehetra mijery izao ray aman-dreny ankizy ary indrindra koa explorateur dia efa nomena super pouvoir dia tsinony izany a fanofanahymasina dia izao ny tohiny ahavita zavatra tsy vita ny be sy ny marina extraordinaire tsika satria nahoana satria mahay ny zavatra rehetra ao amin'ilay mampahery ahy filipianina toko fahatelo a andiny ny fahefatra mbiny folo dia noho izany izany sady a manana n'ilay super pouvoir fahefana sika no afaka manao zavatra extraordinaira ary afaka mamonjy sy manampy ary manao soany hafa dia itsika rehetra izany a ny super hero super heroïne raha mandray ny fahefana avy amin'andriamanitra ny tompony etantsika hitoetra ho am-ponin'ny ankizy rehetra ny fanahymasina dia andray an'izany tsika dia ho lasa super hero ka itsika indray a no ho hita manerana an'izao tontolo izao voninahitra ao an'andriamanitra hiara hivavaka isika tompo misaotra anao indrindra izay a fa efa nataonao sahady zahay ka ary efa nantsoinao ahavita zava-mahagaga ary efa nampiasainao ihany koa ary efa nataonao tao am-ponay ny fananao masina mba ho lasa olo mahagaga koa izahay ampio izay tompo ampiasa izany ary hitondra famonjena fitahiana fahasoavana eo amin'ny manodidina anay dia izany rehetra izany ho voninahitry ny anaranao rery any amin'ny anaranao jesosy tompo no hanononanay izany vavaka izany amen isaorantsika andriamanitra ny amin'izany afatra mahafinaritra izany ny rariana amintsika ankizy tsirairay avy dia mba hovoraintsika izany lesona izany ary ho tena ho super héros tokoa isika eo amin'ny fiaramonina izay misy atsika iroso amin'ny toriteny ho an'ny lehibe indray isika amin'izao fotoana izao kanefa mialohan' izany a dia hiaraka hitsangana isika anao ny hira fanevan'ny mpisava lalana voninahitra dia ho an'andriamanitra mandrakariva manolotra ny arapa sy ny firarintsoa ho antsika rehetra izay manatrika miaino izao fandarana izao a izao tenin'andriamanitra izao manolotra ny araba manokana ho an'ny mpisava lalana rehetra manerantany
satria andro nareo ny androany. Kanefa miombona ao anatiny izany ny zia rehetra manohana anareo na ny zokinareo na ny zandrinareo a, ka dia mba ho andro andraisana fitahiana ho an'ny tanora rehetra ny andro androany. Andeha ho eritreretina hoe manoloana eo amin'ny kianja lehibe anankiray any Etats-Unis ianao ankehitriny, ao amin'ilay kianja any Staples Center, izay kianja ngeza anankiray any Los Angeles any Lakers no misy an'izy io. Tonga teo amin'ilay toerana ianao dia te hijery kilalao mahafinaritra izay natao, dia nandroso teo amin'ny toerana farany aloha indrindra ianao. Tsy tapitapitra izay, ino niditra ilay mpilalao malaza atao hoe LeBron James. Dia nandray micro izy a, nandray fanamafisam-peo, dia niteny teo anatrehan'ny olona rehetra hoe mba te hiara ilalao aminareo a androany, ka izy aminareo mpanatrika ireo a no mba afaka ilalao hiaraka amiko. Tsy nisy samitsangana na iray azy. Ny herikerika sy nitodidodika ianao farany, nitsangana ianao ary nandray ny fitaovana rehetra hiara ilalao amin'ny LeBron James. Nimeny olona rehetra sy nioraka satria fantatry ny olona fa tsy azo fahombiazana manoloana an'ilay mpilalao basketball malaza ianao. Andro vitsivitsy taorianan'izay, tonga tany Italia indray ianao. Tonga teo amin'ilay kianja goavana anankiray atao hoe Alliance Stadium en Turin, izay toerana kianja filalaovam-baolina malaza izy io any Italia, kianjan'ny Juventus en Turin misy azy. Dia rehefa tonga tao koa anao nanana eritreritra fa te hijery kilalao mahafinaritra, dia nanatona tarehy amin'ny aloha indrindra. Vao mipetraka kelikely teo anefa ianao a, dia iny fa nanatona ilay mpilalao kalaza Cristiano Ronaldo. Nandray fanamafisam-peo koa izy ary niantso hoe iza ny mba afaka hifanandrina amiko androany fa mba te hilalao hiaraka aminareo aho. Tsy nisy nitsangana ny afarany, iny fa nitsangana koa ianao. Ary rehefa nitsangana anao dia nioraka ny olona rehetra hoe adala Cristiano Ronaldo izay efa nafato baolina mahatratra ny 65 amin'izao fotoana izao no ilalaovanao hifanandrina aminazy, sahirana ianao tsy hahita fahombiazana. Dia tahataka n'izany mandrakariva ny toejavatra ao anatin'ny Baiboly. Raha mamaky ao amin'ny Samuela voalohany ny 7:10 ihany koa isika, dia mahita tantara mitovitovy amin'izany a, nandritra ny 70 nitsangana ny miaramilan'ny zanak'Israely, teriapita ny miaramila ny Filistina. Dia rehefa ny fampy iaiky nandritra ny herinandro misy efapoloandro misy an'ilay lehilahy goavambe atao hoe Goliata, izay mahatratra any amin'ny 7 metra sy 7 folo no alavan'io lehilahy io, ary ny akanjo fiarovana izay anaovany mahatratra any amin'ny 5 kilao, ary ny lefina ny lelany ny lefina izay ampiasainy a milanja 9 kilao mahery. Izany lehilahy izany no mivoaka isa-maraina. Tsy nisy nalahatra ny vahoakan'Andriamanitra ny zanak'Israely fa dia nangina. Nandritra ny 70 izany no toejavatra nitranga. Tampotampoka teo anefa nisy tovolahy kely anankiray izay tsy noeritreretina akory, Davida no anarany, nijoro ary nanontany a ny resaka tamin'ny olona rehetra, nanao hoe andeha hiady amin'io Filistinin'io. Mialy ary ianao mpisavalalana ankehitriny, inona koa no mba fanapeha-kevitra ao a rehefa miaiky misy fiaikana goavana manoloana anao? Hiaraka nondrika ny lohantsika hivavaka isika. Ray masino manatreny fotoana rehetra izay atao, mitenena Jehovah fa miaino izay mpanomponao noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny mpiady anankiray mpisavalalana mandray fanapaha-kevitra fa andeha, dia reto misy fehipetra 7 tokony ho arahany. Fehipetra voalohany ary, ataova azo antoka fa eo Andriamanitra miaraka aminao mialohan'ny andraisanao fanapaha-kevitra anankiray. Amin'ny Samuela voalohany 7:10 no andraisantsika ny teny, ka ao amin'ny 7:17 dia izao ny voalaza: ary io koa Davida
Jehovah izay namonjy ahy tamin'ny tanàn'ny liona sy ny bera, izy no hamonjy ahy amin'ny tanàn'io filistinina io. Mampieritreritra izany, ataovo azo antoka fa eo Andriamanitra. Lay namonjy an'i Davida. Ny fanapaha-kevitra faharoa dia ny fanetrentena sy ny fankatoavana. Ao amin'ny andininy faha efatra amin'ny telopolo sy ny andininy faha dimy amin'ny telopolo. Fa ho Davida tamin'ny Saoly, ny mpanomponao ny andro nondrindrainy ary nisy liona sy bera tonga tao ka nahalasa zanak'ondry teo amin'ny ondry. Dia nanenjika azy aho ka namely azy, ary azoko teny ambavany ilay zanak'ondry, ary noho ny andramatra izy dia nohazoniko tamin'ny sominy ka nasiako ary matoko. Ry fiangonana malala, ry mpisavalalana malala, mila manetry tena dia mankato. Ny rahalahin'ny Davida rehetra any amin'ny tany fiadiana. Fa i Davida kosa miandrondro ny mba anjara toerany. Kanefa izao nekeny izany, nankatoaviny izany, ary ny baiko nomendrainy azy arovo ny ondry, ka dia nanatanteraka an'izany a i Davida. Fahatelo, tsy maintsy mitondra an'Andriamanitra any amin'ny tany fiadiana na any amin'ilay toby ianao, fa tsy hoe andeha dia Andriamanitra avelanao fa ianao tonga any. Ao amin'ny andininy faha enina amby roapolo, andininy fa enina amby roapolo, ary hoy Davida tamin'ny olona teo anilany, ahoana sy ahoana nge no atao amin'izay lehilahy mahafaty io filistinina io ka mahafatondro masony Israely? Fa zinona moa i filistinina tsy miforo io no dia hiaika ny miaramila an'Andriamanitra velona. Miaramila an'Andriamanitra velona, ataovo azo antoka fa tonga miaraka aminao any an-toby Andriamanitra. Fahaefatra, tsy matahotra ny zavatra mitranga sy ny zavatra miseho satria azo antoka fa eo Andriamanitra. Ao amin'ny andininy fahenina amby roapolo teo le hoe, fa zinona moa i filistinina tsy miforo io no hiaika ny miaramila an'Andriamanitra velona. Ary raha mamaky ny andininy faharoa amby telopolo isika dia zao nolazainy, ary hoy Davida tamin'ny Saoly, aoka tsy hoketraka amin'ilay io ny fonin'ny olona fa ny mpanomponao andeha hiady amin'io filistinina io. Andeha aho Davida, fa avononana, tsy matahotra. Nandritra ny efapolo andro dia le goava ambeny ny resaky ny miaramilan'ny zanak'Israely. Fa ho anatin'ny ray andro monjy Davida rehefa tonga tany, lay tovilany hoe verina ho tsinotsinona akory, ny ray andro monjy zinona moa io lehilahy no hiaika ny miaramila an'Andriamanitra velona. Tsy natahotra i Davida tao anatin'izany rehetra izany. Fahadimy, aza miaino feo mihiba mihitsy, tsy mandre feo mihiba. Ao amin'ny andininy fahatelo amin'ny telopolo sy ny andininy fahafito amin'ny telopolo. Andininy fahatelo amin'ny telopolo, fa hoy Saoly tamin'i Davida, tsy toanao ny andeha hiady amin'ny filistinina io e, satria mbola zaza ianao, fa izy efa mpiady hatr'izay ny ainany. Andininy fahafito amin'ny telopolo, ary hoy koa Davida, Jehovah izay namonjy ahy tamin'ny tanàn'ny liona sy ny bera, izy no hamonjy ahy amin'ny tanàn'io filistinina io. Dia hoy Saoly tamin'i Davida, mandeha any ary ombanao ane Jehovah. Ry havana malala, amin'ny fijery maha-olombelona antsika, tsy toanao, ngezy, goavana, makadiry, tsy hitanao zay hiatrehana an'izany toejavatra izany. Kanefa rehefa tsy miaino zavatra mihiby ianao, dia hoy izy Davida, ilay Andriamanitra namonjy ahy tamin'ny liona sy ny bera, izany hoe efa voaofana, voaomana mialoha Davida teo amin'ny ady izay natrehany. Ndao koa iomana any amin'izany isika mpisavalalana rehetra, miomana mialoha. Ny fahaeniny, fenoy an'Andriamanitra ny vavanao. Io vava amin'ny teny io dia Andriamanitra no atao mameno azy. Andininy fahadimy amby efapolo, enina amby efapolo ary fito amby efapolo. Fa hoy kosa Davida tamin'ilay filistinina, ianao manatona amin'ny sabatra sy ny lefina ary ny lefipoy, fa izaho kosa manatona anao amin'ny anaran'i Jehovah tompony maro, Andriamanitra ny miaramila an'i Israely izay efa noekainao. Anio no anolorany Jehovah anao amin'ny tanako ary hamely anao aho, ka hanapaka ny lohanao dia homeko ny voromanidina sy ny bibidiny fatiny miaramila an'i filistinina anio, mba ho fantatry ny tany rehetra fa manan'Andriamanitra tokony Israely.
Ary fantatra izao fiangonana rehetra izao fa tsy sabatra sy lefina no amin'izay ny Jehovah fa any Jehovah ny ady ary anolotra anareo ho eo an-tananay a Jehovah. Misy Andriamanitra na Jehovah inenina miverinao. Fenona Andriamanitra. Atao Andriamanitra no antom-piainantsika mandritra ny fotoana rehetra raha andeha hiatrika toejavatra anankiray. Ary mamarana azy dia izao, tsy misangy miaraka amin'ny zavatra ratsy. Aza misangisangy zavatra ratsy, efa hitanao fa zavatra fahavalo, efa hitanao hoe ratsy io zavatra io, aza misangy. Davida teto tsy nandeha fotoa tamin'ny toejavatra tahaka an'izany. Ao amin'ny andininy faraky amin'ny 50. Dia zao ny zavatra nitranga, dia niazakazaka Davida ka nitsangana teo anilan'ilay Filistinina. Dia nalainy ny sabatra ilay io ka nitsoahany tamin'ny tranony a, dia namonony azy sy nanapahany ny lohany. Aza misangisangy toejavatra ratsy. Ndao fidinintsika ny zavatra rehetra dia hijanonantsika. Misy dingana hamitinantsika azy ato. Inona ny tokony ataonao? Inona ny tokony ataoko? Inona ny tokony ataontsika raha andeha isika? Ny lohahevitry ny mpisavalalana amin'ity taona raika amin'ny 20 sy 20 tia dia ny hoe handeha aho. Andeha isika, inona no tokony ho ataontsika? Voalohany, apetrao amin'Andriamanitra ny fatokinao rehetra. Avy alao Andriamanitra ny tompony toejavatra rehetra, Jehovah no iady ho anao fa ianao kosa angina. Faharoa, fenoy ny teny fikasana ny vavanao. Tany sao daholo ireo momba an'Andriamanitra rehetra sy ny zavatra efa nataony ho anao. Fahatelo, ataovo azo antoka ny fiarahanao sy ny fiaonanao amin'Andriamanitra. Ny fahaefatra, fanetrentena sy fankatoavana ny teny no tokony ivelomanao. Tena aoka hanana fanetrentena fa tsy hoe za mafy, za matanjaka, za hiatrika toejavatra tahaka an'izao. Ataovo Andriamanitra no antom-pisintsika. Fahadimy, ataovo azo antoka ny fitandremantsika ny baikon'Andriamanitra rehefa izy no miteny hoe zao no atao miaramila an'Andriamanitra tsika manao ny ady izay ataony. Fa enina velao azy ny ady fa itsika velao atio ariana. Andriamanitra no iady fa izaho angina. Fahafito, arao tsara ny toromarika avy amin'Andriamanitra. Zay toromarika amin'Andriamanitra izay no ataontsika. Manaraka fahavalo, mianara miaino ny feon'Andriamanitra. Tena tokony ho haintsika io. Isa maraina dia atao fanandramana miaino ny feon'Andriamanitra. Mila manao meditation personnelle tsika rehetra. Manaraka fahasivy, tapo tanteraka ny fifandraisana ny amin'ny ota sy ny faratsiana. Ny olona miaino ny feon'Andriamanitra ka zatra miaino ny feon'Andriamanitra misaraka ho azy amin'ny ratsy sy ny faharatsiana. Fahafolo, fantaro fa avy amin'Andriamanitra ny fandresena. Raha mahazo fandresena tsika dia Andriamanitra no antony izany rehetra izany dia home voninahitra izy. Mpisavalalana rehetra, ho mpandresy ianareo rehetra, kanefa Andriamanitra no antony izany rehetra izany. Ary ny farany, aza mandany fotoana fa mitsangana dia avy alao ho eo ampelatanan'Andriamanitra ny ady rehetra izay ataontsika. Mandalo ady mpiainana, mandalo ady mafy ho anareo mpisavalalana rehetra ny fianarana ve apetrao ho an'Andriamanitra ny ady. Tiako raha mba ho saintsaintsika izany toejavatra izany. Tiako raha mba ho eritreretintsika izany toejavatra izany. Nandritra ny 40 ny zara ho telo ny antokony miaramila an'Andriamanitra velona. Nisy mpanjaka tao dia nisy an'ireo miaramila fa niatrika an'izany non, tsy nisy afaka niady tamin'ilay goavambe. Fa ny antokony miaramila izay nisy an'i Davida dia Davida rery no afaka niaika an'ilay fahavalo. Aoka ne mba hilatra tahaka an'i Davida ary ao anisan'ny miaramila an'i Davida ny mpisavalalana rehetra. Azo fandresena isika amin'ny ady rehetra izay atao. Andao raisina androany ny fanapaha-kevitra, andeha. Ny mpisavalalana rehetra, andeha, andeha isika. Ny tompo anie no hitasy tantana ny fiainantsika tsiraray avy. Amen. Isaorantsika Andriamanitra ny amin'izany hafatra mafonja dia mafonja izany tamin'ity tontolo andro ity, ary ny firariany soa dia mba ho voaraintsika tsirairay avy anie izany hafatra izany a, ary ho mpiady mahery tokoa tsika iady eo amin'ny fiainantsika miaraka amin'Andriamanitra.
amalana tsika sahady izao fotoana izao dia andeha hitsangantsika anao ny hira fa 70:30 misy baiko re Iara ivavaka isika tompoko. Ray masina ny an-danitra misaotra anao ny amin'ny teny nomenao anay. Andeha izahay ny mpisavalalana rehetra handray an'izany teny filamatra izany handeha. Tohano Andriamanitra amin'ny alalan'ireo toromarika rehetra izay nomena ny mpisavalalana rehetra. Mamindrafo amin'izy ireo mamelany elokay rehetra ianao. Ary raha hialy eto amin'izao toerana izao izahay amarana izao fotoana izao dia hanonona ny tso-drano izay fanomenao ny vahoakanao hatramin'izay. Raiso ary ny tso-drano. Hitay anao anie Jehovah ka hiaro anao. Ampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hanandratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hanome anao ny fiadanany mba handehananao amin'ny fiadanan'ilay tomponao hatramin'izao ka ho mandrakizay mandrakizay. Amen.